fifidianana dia tsika tsy mba ho resy fa fa mandresy. 29 desambra 2015, fifidianana loholona. Miantso ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsainan'ny tanàna andatsabato ho an'ny lisitra Mapar amin'ny faritany enina. Eto Antananarivo, lisitra tarihan'i Ramaholomasy Holder. Eto Antsiranana, lisitra tarihan'i Seramila Avizara. Eto Fianarantsoa, lisitra tarihan'i Razafinjato Aurélie. Eto Mahajanga kosa, lisitra tarihan'i Velontsara Paul Bert. Eto Toamasina, lisitra tarihan'i Marolahy Alexis. Eto Toliara, lisitra tarihan'i Tsiebo Mahaleo Richard Victor. Loholona Mapar, hiaro sy hitsinjo ny fampandrosoana ara-toekarena sy sosialy amin'ny faritra. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra.